Mamela ahy aho hampiasa fanoharana hanazavako azy. Eritrereto hoe nitondra gateau ho anareo aho, izay namboarina mpanao gateau mahay anankiray. Izaho tsy manao afa-tsy mitondra ilay gateau. Tsy novidiako akory fa nentiko fotsiny dia notetehiko sy nozarazaraiko ary rehefa mihinana ianao dia manao hoe oay! Rahalahy Zaka, Tena fatratra izany gâteau-nao izany. Tsy irehareha aho na kely aza satria tsy izao no nanao an'ilay gâteau. Fa raha izao kosa no nanao azy, ka teneninao hoe ndray, fatratra izany raha gâteau, dia hanana fireharehana kely aho. Rehefa misy miteny hoe ianao rahalahy tena manetry tena be an! Misy fireharehana ve ao aminao? Raha misy dia fanetren-tena namboarinao izany ilay izy. Tahaka ahy raha izao no nanamboatra ilay gâteau, Izay ilay fanoharana. Raha noraisinao avy amin'Andriamanitra ny fanetren-tenanao, tsy afaka hirehareha amin'izany ianao na hidera anao daholo aza ny olona. Tahaka ahy, tsy afaka hirehareha an'ilay gateau izay tsy nataoko. Raha dokafin'ny olona ny fahamasinanao, hoe tena lehilahin'Andriamanitra, ary tsapanao fa misy fireharehana ao aminao, zavatra namboarinao ihany izay ilay izy. Satria raha zavatra nataon'Andriamanitra taminao, tsy afaka hirehareha ianao, tahaka ahy tsy nanao ilay gateau fa olon-kafa nanao azy. Raha mitory teny ianao ka noankafizin'ny olona, raha ny tenanao no namokatra ilay toriteny dia hirehareha ianao, fa raha Andriamanitra no nanome anao an'iny, tahaka ny gateau izay nataon'olon-kafa, tsy alaim-panahy hirehareha akory ianao. Heverinao ve fa nalaim-panahy hirehareha ireo mpanompo tao Kana, rehefa nitondra an'ilay divay? Aa! Tsy izahay no nanao an'io fa mizara fotsiny no ataonay. Ny asa fandrarana ataontsika dia tsy famokarana fa fitsinjarana fotsiny, deraintsika Andriamanitra. Rahalahy sy anabavy malala, misy firerehana ara-panahy lehibe mihoatra noho izay heverintsika ao anatintsika ao. Ny antony dia satria mihevitra isika fa isika ihany no mpamboatra. Aoka hianarantsika izao zavatra roa izao, ny halalin'ny fahotana ao amin'ny mpivavaka sy ny mampirehareha azy fatratra dia ny tsy fahatakarany fa ny zavatra rehetra avy amin'Andriamanitra dia nomeny maimaimpoana.